Ry ava-malala eo amin'ny tompo fifaliana ho any miarabanao tratro zao Noely 24 izao. Na iza ianao, na aiza misy anao, na ao atokantrano ianao eo am-pianona izao, na any an-tranomaizina, na any amin'ny hôpitaly, na mipetraka irery, na miaraka amin'ny sakaiza sy ny fianakaviana, de miteny aminao izao Noely izao ary ny firarian-tso ataoko anao dia Noely-pahasoavana, Noely-piadanana, Noely-pamonjena, Noely-pifaliana. Ka tenin'Andriamanitra zay iarahantsika mihinana amin'ity andro Noely ity dia ny teny zay hozaraina amin'ny fiangonana rehetra Loterianina Malagasy amin'ity Noely ity dia ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Lioka 2:2 ka hatramin'ny 14. Lioka 2:2 ka hatramin'ny 14 fa mialohan'izany dia hiaraka hivavaka aloha isika. Ry Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masino, manatona anao izay amin'ity andro Noely ity. Fety manandaza aminay satria ianao Jesosy ilay sarobidy tao an-danitra ny natolotra ho anay. Anangana ny fiainanay, ho mpamonjy anay, ahazahoanay fiainana mandrakizay. Raha hiara-misakafo ny teninao eto izahay, dia mangataka anao Jesosy aloha lalana amin'ny fon'ny mpiaino. Mangataka aminao koa Jesosy anendry ny lelako, ka ianao fanahy masina no ampiteny, ka ianao fanahy masina no hiaraka aminay eto, mba hahita ny voninahitrao izahay. Amin'ny anaranao Jesosy no andrina sy angatana izany. Amen. Lioka 2:2 ka hatramin'ny 14 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany andro izany dia nisy didy navoaky Augostô Kaisara ampanoratra ny anaran'ny vahoaka rehetra amin'ny fanjakana. Izany ny fanoratana voalohany natao fony Kirenio nanapaka tany Siria. Dia samy nakany amin'ny tanànany avy izy rehetra mba ho soratana. Ary Josefa koa niakatra avy tany Galili dia avy tao an-tanàna Nazareta hankany Jodia ho ao an-tanànan'i Davida zay atao hoe Betlehema, satria avy tamin'ny taranaka Davida sy ny mpianakaviny, mba ho soratana izy sy Maria fofombadiny zay efa be voka. Ary raha nitoetra teo izy dia tonga ny andro hahavelomany, ary niteraka ny lahamatony izy dia nohodidiny ny lamban-jaza ka nampandriny teo amin'ny finanam-bilona, fa tsy nisy nitoerany tao an-tranom-bahiny. Ary nisy mpiandry-ondry tamin'izany tany izany, nitoetra tany an-tsany tandrina ny ondriny tamin'ny alina. Ary nisy anjelin'ny tompo nitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny tompo nanelatrelatra manodidina azy, ka raiky tahotra indrindra izy. Ary hoy ny anjely taminy, aza matahotra, fa indro milaza teny soa mahafaly aminareo aho, dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra, fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida, de Kristy tompo. Ary izao no famantarana ho anareo, ianareo ahita zazakely voadidina lamban-jaza sady mandry ao am-pinanam-bilona. Ary nisy anjely marobe avy any an-danitra nyseho tampoka niaraka tamin'ilay anjely teo, ka nideran'Andriamanitra nanao hoe voninahitra ny amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana hoe ty ambonin'ny tany amin'ny olona ankasitrahana. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, fanteninao fahamarinana. Amen. Ry mpiaino malala, ampitomboina ho anao ny fahasoavana sy ny fiadanana zay avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Noely-panavotana, Noely-pamonjena, Noely-pifaliana, izany driavana no atolotra anao amin'ity Noely 24 ity. Noely sarotra ity, Noely zay diavintsika ity, satria maneran-tany ny arety mandringana zay fantatsika ny amin'ny Covid-19. Maro ny very asa,
maro ny namoy avatiana, maro no sahirana, maro no mbola marary aza tsy fantatra na ho faty na ho velona. Fa izao kosa no lazaiko anao, tahaka nahatongava ny anjely tamin'ny andro alina no nanelatselatra ny fahazavana, de toy izany koa na de tahaky ny mandalo fahamaizinana zany fiainanao, rehefa Jesosy no tonga mamangy anao, dia fahazavana no miposaka aminao. Araky ny tenin'ny anjely eto hoe aza matahotra, aza matahotra, feno tahotra sy tebiteby mandrakariva mantsy ny fiainantsika riavana. Fa hoy ny anjely aminao, aza matahotra, fa indro za milaza aminareo vaovao mahafaly, fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida de Kristy Tompo. Nahoana no an'ny olona rehetra amin'ny fifaliana? Satria tsy ho an'ny jiosy irery Jesosy, tsy ho an'ny jiosy irery ny famonjena, fa tonga Jesosy ho an'izao tontolo izao. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, ary ao anatin'izany ianao no meny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very ianao raha mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ka na iza ianao, na iza toerana misy anao, na inona ady sedrainao, tonga ho anao Jesosy. Fifaliana lehibe zany, satria tonga mpanavitra ianao. Kristy no anarany. Zany Kristy zany de midika hoe Mesi, zany hoe voaositra Andriamanitra izy ho faty sy hitsangana amin'ny maty, hanavitra sy hanavitra anao. Ka mifaly ry havana, tsy misy fifaliana lehibe noho izany, satria efa tonga ho i Jesosy hitady sy hamonjy ny very. Taiza moa Jesosy ry havana no niteraka, tsy misy tsy mahafantatra fa tao tranomby. Raha nandinidinika ny filazan'ireo mpandinika an'izany tranomby zany de nahita fa tena toerana any anaty grotte io tranomby ny vatanan'i Jesosy io, ary ny vato no niadina mba hitoerany omby ao, ary dia sady maizina no maimbo izany toerana izany. Ry havana, na de maloto sy maimbo aza ny fonao no ny fahotana, idiran'i Jesosy izany mba hovany, na inona fahamaimbo'ny fahotana, de izao efa tonga le zanak'olona hanova izany, hanadio ny fo mba ho lapa hitoerany. Teto ry havana, de nandia zavatsarotra Josefa sy Maria, ray aman-drenin'i Jesosy. Raha heverina, efa samy nitenenany anjely avy izy roa reto, efa programan'i Jesosy ny ray aman-dreniny, programan'Andriamanitra ny ray aman-dreniny, atonga azy ho ray aman-drenin'i Jesosy, ary ho famonjena ho an'ny maro izy noho ny amin'i Jesosy, izay ho teraka sy hitombo ao amin'ny ankohonany. Kanefa zao dia tsy mba hoe hipetrapetraka ao Galili, hoe ao no teraky Maria, de mba ho mora ao miaraka amin'ny fianakaviana rehetra ao, fa andeha toerana lavitra, andeha ho any Betlehema, satria any no tanànan'i Davida. De mety afaka monimony izy mivady efa inona koa ary ty manjo atsika ity, mba araky nefa programan'Andriamanitra. Andriamanitra mihitsy no nefa niteny tamintsika tamin'ny alalany anjely. Dia maninona no misy zavatra sarotra am'izao tahaka izao atao fiainantsika, tsy maintsy mandeha toerana lavitra, mandeha tongotra, mba hisoratra anarana, mila voatsiary mihitsy ny angamba ny mpanapaka. Fa am'izao andro mahabevoka ny Maria izao no isehony zany, ary tsy vitan'izany fa rehefa tonga tao a Betlehema, nandondona tahaky ny olona tsy manam-pialofana, tahaky ny klosara,
kanefa tsy nisy nampy an-trano na iray aza de tany an-tranonombo no nandeha. Ry havana, ianao koa angamba eo amin'ny fanarahana an' Jesosy, eo amin'ny programa an' Jesosy eo amin'ny fiainanao, mety manontany tena ianao, sitrapon'i Jesosy ve ty ataoko ity? Sitrapon'i Jesosy ve zao programa zao? Sao de diso lalana ary aho, sao de manao faux pas ary aho? Fa satria tonga daholo zao akanga tsy amanorana zao, tonga daholo zao zavatra rehetra tsy ampoizina izao, tonga daholo zao fahasarotana izao. Mety tsy programan'Andriamanitra angamizao. Ohatra, raha hita izao fa programan'Andriamanitra ny anambadianao andrangà na andramatoa, de mahita olana maro ianao eo amin'ny fikarakarana ny mariazy, mahita olana maro ianao ao an-tokantrano rehefa vita ny mariazy, de mety manontany tena ianao hoe sao mba tsy programan'Andriamanitra ary ity? Fa izao no lazaiko anao, raha misy programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao, ny zavatra zay imasoa ny devoly voalohany indrindra de ny tsy hatanteraka n'io programa io. Ary zay no zavatra niseho teto rehefa nanome an' Jesosy ho an'izao tontolo zao Andriamanitra, tadiaviny Heroda ho vonoina izy ho faty, mba tsy hatanteraka ny famonjeny izao tontolo zao. Ary tsarotsika fa rehefa nety ny fanatany anefitra Jesosy, ny devoly de nakafana azy, mba tsy hatanteraka n'io programan'Andriamanitra io. Ary na de voaomby teo ambony azo fijaliana ary izy, de mbola avy ny mpandatsa azy hoe midina raha zanak'Andriamanitra ianao. Ary na de petera raha teo aza de niteny hoe tso tanteraka aminao zany, sy ny sisa sy ny sisa. Rehefa misy programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao, ny masony devoly voalohany indrindra dia ny anapotika izany ry havana, ka aza kivy, aza ketraka, aza matahotra fa Andriamanitra ny tompony teny farany, Andriamanitra lehibe no setrasetra ataony devoly aminao. Satria hitatsika fa ilay zanak'Andriamanitra nitadiaviny Heroda ho vonoina, tsy tanteraka izany, fa ny anjely no nanaitra ny Josefa ka niteny taminy hoe mifoazy ianao, ento ny zaza sy ny reniny andositra any amin'ny tany Egipta, fa Heroda de tady hamono ny zaza. Aza matahotra ry havana. Fa izao koa no lazaiko anao, raha ianao mitondra an' Jesosy, raha ianao miaraka amin' Jesosy, ny zavatra zay no sedrain' Jesosy de tsy maintsy sedrainao. Eto Josefa sy Maria mitondra an' Jesosy, Jesosy mbola tao akibo ary Jesosy efa teraka. Jesosy no tsy tiany zao tontolo zao, kanefa izy roa reo dia izy ray aman-dreny ireo dia nitondra faisana koa, satria manana an' Jesosy. De tahaka izany koa ry havana, izany raha teo nefa nitenenin' Jesosy aminao, fa raha misy tanaraka aoka izy andany tenany, hitondra ny azo fijaliany ka anaraka. Tsy maintsy mitondra izany ianao, tsy maintsy miarakory amin'i Jesosy ianao, fa izao izy tsy manome mihoatra noho izay zakanao. Teto dia fifaliana ho an'ny olona rehetra ho ny anjely, ho an'ny olona rehetra. Ary amin'ity Noely ity dia ahitantsika karazan'olona maro izay nanambarany izany Noely izany. Taony magy, olona olokendry manam-pahalalana avy any Antsinanana, tao Heroda mpanjaka, tao reo mpitondra fivavahana, tao ny mpiandriondry, tao ny mponina tao Betlehema, anambarany izany fa tonga ho an'ny olona rehetra Jesosy, isan-karazany no andre izany fahatongavan'i Jesosy eto an-tany izany. Fa izao tamin'ireo sokajin'olona ireo, rotonta ihany no ny ankohoka teo anatrehan'i Jesosy, dia reo magy izany sy ireo mpiandriondry. Fa Heroda kosa hitatsika arak'izay voalaza teo, velom-pialonana, velom-pahatezerana
natahotra mafy izy sao angalatra ny fanjakany Jesosy, kanefa Jesosy mpamonjaka ny lanitra te hiditra ao am-poniny mba hanome azy fiainana mandrakizay, mba hanjaka ao anatiny ka hanome azy fiainana mandrakizay. Diso hevitra Heroda. Tahaka izany koa ry havana ireto mpitondra fivavahana, mba nantsony Heroda ihany hoe mba jereo kely eny ny bokinareo, marina tokoa ve fa hisy mpanjaka ny Jiosy ho tonga, de nivakiny izy ireo soma tsara ny tenin'Andriamanitra fa voasoratra tao fa ho teraka ao amin'ny tanànan'i Davida ilay Mesia izay nandrasana ela, kanefa niteraka inona tamin'ny fiainany moa izany? Moa natonga n'izy ireo nidodododo iankohoka eo amin'i Jesosy ve izany? Tsia, ry havana. Ianao zay mety efa mahafantatra soratra masina, mba mitaona anao iankohoka eo anatrehan'i Jesosy ve izany? Sady ao am-bava ihany, sady ao an-tsaina ihany, ka de vomafy ianao fa tsy tafahoana aminy. Ao koa ireo olona tao Betlehema ry havana, izay compatriote-ny Josefa, izay maizy napotitry ny mazava satria Josefa sy Maria nandondona atraiza sy atraiza, kanefa ny aleon'izy ireo ny liba tamin'ny filalaovana maro samihafa, tsy nahoany ny mpamonjy izay tonga ho azy. Ry havana, mandondona eo ambaravarany fonao koa Jesosy amin'izao Noely izao. Indro aho izy efa mitsangana eo ambaravarana ka mandondona, raha misy mihaino ny feko de hiditra ao aminy aho, hiara hisakafo aminy. Mba renao ve zao fandondonana izao? Izy nge tsy mba manery, izy nge tsy mba manao intervaimante, izy nge tsy mba mandray aminao amin'ny kolona akanjonao ka hoe tsy maintsy mampandroso ahy ianao. Tsy mba manao an'izany. Lay mpamonjy no mitady fihavanana aminao, izy no manambitamby anatonanao azy izao amin'izao Noely zao izy. Raha mbola tsy tafiditra ao am-ponao, mbola eo ambaravanao izy, mbola miteny aminao izy ka miangavy maka ny toerany mpangataka anaka atoloriano fonao. Ary ireto mpiandry ondry kosa ry havana, vao nandre ny tenin'ny anjely de tsy tafandrimandry, na de alina zany andro tsy nanao problème, fa niteny hoe andeha isika ho any amin'izany Jesosy zay nolazaina antsika izany, ary de niankohoka teo anatrehany, ary rehefa nahita azy de faly ka nidera sy nankalaza an'Andriamanitra ary nitory zay zavatra hitany. Mba toy izany koa ve ianao? Angamba reto ondry reto de ondry zay tokony aterina ho fanatitra, fa nirahany anjely izy reto, anatona ilay zanak'ondrin'Andriamanitra manaisitra ny fahotany zao tontolo zao, ary de niankohoka teo anatrehany tokoa izy. Reto mago koa ry havana, tsy nanao ny fahaizany sy ny fahalalany ny fahendreny ho ambony zavatra, ary izy reto ary dia tsy kristianina akory, tsy mpivavaka akory, fa gentlisy. Kanefa rehefa nahita ny kintana teny antsinanana de nitady an' Jesosy, nandeha kilometatra maro ka niankohoka teo anatrehan'i Jesosy. Ary zao no voalaza hoe rehefa hita ny kintana nijanona teo ambonin'ny trano nisy an' Jesosy de faly indrindra izy. Ary rehefa niankohoka izy de nanolotra ho azy zava-manitra miora volamena. Ry havana, na inona faripahaizanao, na inona arenanao, na inona tsy fanananao, na inona toerana misy anao, ka na dia tsongaim-bola ianao nefa koa mety ahilikiliky ny fiarahamonina, izao no lazaiko anao,
mitady anao Jesosy. Efa tonga izy mba hitondra fiainana ho anao, hitondra noely-pifaliana sy fahasoavana ho anao. Ahoana ny fihetsikao amin'izany? Fa ireto magy ireto ny ankohoka, tsy nataony sarobidy ny mahatoera manam-boninahitra azy, fa ny ankohoka izy, ary nanolotra zay sarobidy teo amin'izy. Araky ny fahafantarantsika dia izao: ny volamena dia manambara ny mampanjaka an Jesosy, ny zava-manitra dia manambara ny mahandriamanitra an Jesosy, ary ny miora dia tandindona sahady ny anosorana ny fatin' Jesosy. Izany natolotra ireto magy ireto. Ianao koriavana, aoka tsy niambonambo ny arenanao natolotra ao an Jesosy, fa ny zavatra zay tena sarobidy ao amin'ny fiainanao, satria sarobidy koa no nafoino anao, ny rany, ny ainy manontolo, fa izay mba angatany aminao, dia ny ainao, ny fonao, ny mombanao rehetra tiany izany mba ho anjakany, mba hanananao fiadanana. Ka ianao ane no ilazan'ilay anjelo hoe fiadanana, hoe ty ambonin'ny tany ho an'ny olona kasitrahana. Ho aminao ilay fiadanana, ny dikan'ny fiadanana moa dia fihavanana. Ho aminao ilay fihavanana, efa tonga Jesosy hitady sy hamonjy anao zay very, ka ianao ilay mpanota voavela eloka, ianao ilay mihavana indray amin'Andriamanitra, ka ianao ilay antsoina hoe ankasitrahana. Ny ankasitrahana mantsy dia arak'izay nolazain'Andriamanitra tamin'i Davida hoe izy no ankasitrahako, efa nahita olona izay ankasitrahako aho, dia Davida izy no ahatanteraka ny sitrapoko rehetra. Ianao koa raha manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ianao, dia ianao ilay kasitrahana, ka ho anao ny fiadanany. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina, zay fa azy hatramin'ny taloha ankehitriny ho mandrakizay, fa ho anao kosa izay mandihy izao noely 2024 izao, ho aminao aneny fiadanana, ho aminao aneny fahasoavana, ho aminao aneny fitahiana, ho aminao aneny fifaliana. Mbola hivavaka isika. Midera mankalaza mame voninahitra anao zahay, Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina, fa tsara ianao mandrakizay ny famondramponao, misy saotra anao indrindra ny amin'ny teninao zay mitondra fifaliana ho anay, tsy ho andrakoto, tsy ho andrabe ihany, fa ho an'ny tenako, ho an'ny mpiaino, ho anay rehetra, ho any zao tontolo zao, ny fifaliana Jesosy. Fampio zay mba tsy faly amin'ny zavatra ty velambelany, ka anositosika anao, fa ianao ilay tompopety, ianao ilay mpanjaka, ianao no hiditra ato amin'ny fonay, ka hitondra fifaliana, hitondra fiadanana izay tsy miankina amin'ny zava-misy, fa fiadanana sy fifaliana avy amin'ny fanahy masina, ka na inona sedra eo anoloanay dia tsy angovotra izahay, satria efa mahazo toky avy aminao, aza matahotra fa tonga mpamonjy. Voninahitra ny ho anao reriana Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina, zay efa nao hatramin'ny taloha ankehitriny mandrakizay. Amen.